tolotra Blue Line, ilay tsy andoavam-bola, ilay zéro ariary, ny bouquet classique, ny TV 5 monde ao anatin'iny. Midika izany fa tena misy mpiara-miasa akaiky satria ezahanay ho tonga any amin'ny tokantrano tsirairay amin'ny maimaim-poana ny TV 5 monde izany, izay isan'ny fahamarinan'ny mpiara-miasa anay ankoatra an'izay mahavavy. Ankoatr'izay, misy ny tolotra promo fin d'année izao Blue Line. Io promo io dia hanomboka amin'ny herinandro ambony, zéro ariary. Herinandro indray dia tolotra TV zéro ariary izany. Ankoatr'izay ihany koa, misy ny option sport izay efa navoakanay, misy ny chaîne anankitelo, Bein 1, Bein 2, Bein 3. Io izany ny zava-baovao atolotra ny mpanjifa amin'ity faran'ny taona ity. Ary ankoatr'izay moa, araka ny mahazatra isan-taona, dia ny chaîne Blue Line rehetra dia omena maimaim-poana ny mpanjifa rehefa faran'ny taona ohatr'izao, Blue Line ho an'ny mpanjifa. Vitesse de connexion nay namena teknolojia vaovao ny mpanjifa izany rehetra izany mba ho ahafahan'ny mpanjifa manana karazana connexion tsara indrindra ihany koa eto Madagasikara ho an'ny mpanjifa eto Antananarivo sy ny manerana an'i Madagasikara. Ohatra amin'ny hoe amin'ny ankapobeny, ho an'ny mpanjifa amin'ny ankapobeny izany an, raha ny ezaka ataon'ny opérateur tsirairay tokony tsy hanana olana ihany isika rehefa atsy ho atsy izany satria efa manitatra daholo ny rehetra rehetra, izahay izao manitatra hanokatra ny Majunga amin'ny 2015, efa misy any Antsirabe, efa misy any koa any Tamatave, isan'ny ezaka mba ahafahan'ny rehetra mahazo an'ilay televiziona eran-tany any an-tokantrano izay rehetra rehetra izay.